teboka dimy goavana no voarakitra ao anatin'ny taratasy fitoriana nataony candidat ben'ny tanàna Rakotovao Roger Yvon. Isan'izany ny fametahana ny peta-drindrina sy ny banderole alohan'ny fotoana anaovana ny fampelezan-kevitra. Ny marainan'ny alarobia fa 4 ny volana Desambra teto amin'ny fitsarana misahana ny ady amin'ny fanjakana ny candidat ben'ny tanàna Yvon sy ny ekipa miaradi aminy nametraka ny fitoriana mikasika ny zavanisy ny tsy fanaran-dalàna hita mialoha sy nandritra ny fifidianana ben'ny tanàna farany teo. Ny antony fanginana aloha zany a dia nanangona n'ilay preuve satria raha metraka requête zany a dia tsy maintsy mila preuve ianao arakaraka n'ilay le requête alefa ty. Ny déposé androany tokoa ny requête a ary zavatra dimy no ansoratana ao anatiny zany hoe mahatsiaro ny tena fa victime tanteraka ary victime na zavatra dimy a anisan'izany ny liste électorale zay tsy takona fenina tsony fa na iza iteny na iza iteny anananay proof hoe nikitihan'io liste électorale io zay voalaza ny loi 2018-08 fa tsy azo atao nikitika an'io. Anisan'ny na victime na ihany koa dia ny mikasika ny afisy zay voalaza koa io anatin'ny lalàna fa tsy azo atao mametaka afisy na banderole mialohan'ny campagne électorale. Tsy takona feniny zany teto atapy-tanàna ary vavolombelona zany senia zay mivory ary nampiantso an'io antoko anankiray io hoe asory ny banderole anareo. Zay zany dia efa tsy fanaran-dalàna sahady. Fahatelo dia mikasika an'ilay ny andron'ny fifidianana mihitsy. Voalaza anatin'ny lalàna ihany koa fa na mivarotra safidy na mividy ny safidy ny vahoaka dia tsy azo atao satria masina loatra zany safidim-bahoaka zany. Afaka mametraka fitoriana hatramin'ny fotoana andro iray alohan'ny amoahan'ny fitsarana misahana ny ady amin'ny fanjakana ny voka-pifidianana tena izy amin'ny fomba ofisialy raha ny fanazavana voaray. Atreto dia mahery ny 7 ny fitoriana momba ny fifidianana tonga ao amin'ny fitsarana misahana ny ady amin'ny fanjakana nandritry ny fotoana nanaovana ny fanadiadiana.